Mankasitraka indrindra Pasitera nanome fitenenana dia mbola hiara-hivavaka ary isika. Dia mbola misaotra sy midera mankalaza ny anaranao izay ry Jehovah Andriamanitray o amin'izao alina mangina izao. Misaotra anao izay Jesosy ny amin'ny fitantananao ny fiainanay tsirairay nandritra an'iny tontolo andro iny. Ary hametraka izao fotoana izao indray izay eo am-pelatananao Jesosy dia manatreha feno anao Tompo malala o. Hifonanay eo anatrehanao koa Jesosy ny zavatra rehetra tsy araka ny sitraponao nataonay tamin'iny tontolo andro iny Jesosy a. Diovy amin'ny rànao izay Jehovah Andriamanitro. Diovy ny fonay, diovy ny sainay Jehovah Andriamanitro. Ary diovy tanteraka amin'ny rànao ny ny ato anatinay Ray manontolo Jesosy a. Esory Jesosy izay rehetra tsy avy aminao, izay rehetra tsy nambolen'ny tananao Jesosy a, indrindra fa ny sakantsakana rehetra amin'izao fandaharana izao. Jesosy malala o, apetranay eo am-pelatananao ny fotoananay rehetra eto. Ao ny vavaka Jesosy a, ao ny hihaino ny teny mamy avy aminao indray Jehovah Andriamanitro, ao ny hivavaka ho an'ny firenena. Aoka anie Jesosy ny herin'ny Fanahy Masinao hiasa mahery eto aminay androany, ary raha heno ny teninao izay Jesosy a, dia aoka ny teninao ho teny fiainanay, ary ny fonay dia ho tany lonaka haniriana izany teninao izany. Ireo namanay koa Jesosy malala izay mbola mangetaheta ny hanaraka an'izao fandaharana izao Jesosy dia tena Ianao anie hitantana sy hivimbina azy Jesosy malala o, mba tena ho tonga any amin'ny tokantranon'ny tsirairay izy ireo. Rakofy amin'ny rànao Jesosy a, ny fitaovana rehetra izay ho ampiasainay Jehovah Andriamanitra o, na ny any amin'ny toerana misy ny foibeny izany Jesosy a, na any amin'ny toerana, ny tokantranonay tsirairay Jehovah Andriamanitra o, ary mangataka ny fanatrehanao tsirairay izay Jesosy malala o, dia ny dera sy ny laza ary ny voninahitra Jesosy dia ho anao irery ihany mandrakizay mandrakizay. Misaotra Jesosy o, Haleloia, Amen.